Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Manolotra ny araha bafinaritra trano manao manaraka ny Le Cœur et la Voix de Madagascar. Ho fanoizana ireo ezaka ataon'ny kominina sasany sy faritra manerana ny Madagasikara dia nanome vola mitetina 3 miliara ariary miava amin'ny ministera mpanjakana misahana amin'ny fotodrafitrasa ny fampitaovana sy ny fanajariana ny tany. Fanamboarana na famitana ireo fotodrafitrasa tena maika no anton'izao. 5 tapitrisa ariary kosa no nomena ny kominina Antananarivo renivohitra anoizana ny tetikasa lalankely. Arahintsika toy izao ny fanazavan'ny nisy mpanjakana misahana amin'ny fotodrafitrasa ny fampitaovana sy ny fanajariana ny tany rakoto vaorivo. Arakaraka izay mba filana nasehoan'ireo lehiben'ny fokotany raha ny teto Antananarivo. Toy izany koa entsika zao tamin'ny telerinandro lasa zay a zay misy ny tany Moramanga ahafahana nanao an'izany ka zay foana moa zany mipolika atao amin'izao fotoana zao fantatra fa mbola tsy manana ny ambo tsika fa zay mba kelina any antsika zany dia atao mihitsy a mba hifanena amin'ireo hetaheta ny vahoaka mba manala le manahirana kely ho tombontsoan'ireo maro anisa anatin'ireny toko elakela trano na elakela mbohitra zay misy a eto amin'ny Madagasikara reny. Mbola tsy voasehako Madagasikara manontolo fa nezahan'ny ministera zany amin'izao fotoana izao amin'ny loi de finances 2015 mba hanana bebe kokoa ny sorabola ahafahana mamaly amin'izany etaeta eto amintsika zany. Mariko tsara fa reo le atonga hoe fotodrafitrasa lehibe toy ny fanarenana mipory na ny pory vaovao zay ho atao na ny lalana angeza be vao atao a tsy ao anatin'io io la vola io fa le matinitika mety misy lehibebe ihany a fa reny a tsy ho zako anatin'ny ho hitantsika anatin'ny toebolan'ny ministère d'état akory fa